amin'ny tenin'Andriamanitra zany hoe dia milaza hoe ilaina tena ilaina ny raha alatsaka. Ary raha toizantsika ireo teny hoe dia mampatsiahy ny zavatra efa nitranga tany aloha be tany izy tamin'ny andro hoe nitondrany Mosesy any zanak'Israely tany anefitra tany, dia nisy raha nalatsaka tamin'izany fotoana izany. Dia io raha nalatsaka io tena lazaiko marina aminao fa efa nanomboka tany amin'ny androny Adama sy Eva. Ary marina ity teny hoe raha tsy misy raha alatsaka dia tsy misy famelan-keloka. Satria izao voalazantsika hoe i Adama sy Eva no nanota voalohany. Dia rehefa nanota izy tonga tao anatiny amin'izay ilay fahafatesana. Dia nanomboka teo nefa no nametraka drafitra Andriamanitra ho fanavotana ny reto zanak'olombelona reto. Dia tsika izao raha mamaky ny tantara dia hoe nanjary ny tanjaka Adama sy Eva rehefa nanota dia nanjaitra ravina viavy. Fa rehefa kelikely niny raha vakitsika ny tantara dia zao Andriamanitra dia zao nanamboatra akanjo ody janak'ondry hoe avy tamin'ny ondry ho an'izy mivady. Dia zay fotsiny fantatsika tao amin'ny tantara hoe namono biby Andriamanitra dia namboatra akanjo avy tamin'ny oditry ny biby iny. Fa ny dikan'izay matoa maty le biby novonoana ny laina ny raha nilatsaka mba ho famelana ny eloka izy mivady, satria sambatra zay voavela eloka ozy ny tenin'Andriamanitra mahazo sitraka amin'Andriamanitra. Fa raha tsy nisy ny raha nalatsaka tamin'izany fotoana izany, tsy nahazo famelan-keloka i Adama sy Eva, tsisy fomba nidiran'ilay drafim-panavotana hanavotana ny olombelona intsony raha toa ka hoe tsy vita ilay famelan-keloka tamin'izany fotoana izany. Dia nitohy resaka raha nalatsaka io sy izany fanatitra izany taty aorianan'ny Adama sy Eva, dia nasaina nanao kory Kaina sy Abela, fantatsika tsara zany tantara zany. Dia mitohy hatrany mifandatsahan-draha tamin'izany fotoana izany dia nefa rany taty aoriana dia tonga tao anatin'ny tany an-tany efitra zanak'Israely efa firenena be dia be efa vahoaka be dia be, fa tsy olona tsirairay intsony ny olon'Andriamanitra tamin'izany fotoana izany. Dia nisy baiko napetrak'Andriamanitra tao anatin'ireo zanak'Israely ireo tamin'ny alalan'ny Mosesy. Voalaza any amin'ny Exodosy 5:9 ity baiko ity manao hoe asaovy manao fitoerana masina ho ahy izy dia onona ao aminy aho. Dia zay zany tantara Exodosy 5:9 nasaina nanao fitoerana masina ny zanak'Israely. Dia nasieo amin'ny Mosesy ny endriky fitoerana masina io zany hoe nisy endrika tany an-danitra tany hoe ohatry zao ny anaovana azy. Dia namboary Mosesy fitoerana masina io. Dia tao amin'ny fitoerana masina io zany no niodikodina ny tantarany atao hoe fisoronana sy ny fandatsahan-draha sy ny fampiasana raha isan-karazany nandritra ny vanim-potoana lava dia lava dia lava dia lava. Ka ity tenin'Andriamanitra ity no mamintina fo dia foy ny zavatra nitranga sy ny tena niainana tao anatiny zany atao hoe fitoerana masina izany. Zany hoe tamin'ny andro zanak'Israely reto resantsika reto alohan'ny idirantsika amin'ilay hoe nanaona sy nanaona kosa ny zavatra nitranga tamin'ny nanateran Jesosy ny rahany. Vakitsika indray ary ny Hebreo 7:1 ka hatramin'ny 9:7. Hebreo 7:1 ka hatramin'ny 7. Amin'ny anaran'i Jesosy zao ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra. Koa na dia ny fanekena voalohany aza dia nisy fitsipika ny amin'ny fanompom-pivavahana ary nisy ny fitoeran'ny masina momba ny etỳ tany. Fa nisy taberna kely voavoatra nefitra voalohany ilay atao hoe ny fitoerana masina, izay nisy ny fanaovan-jiro sy ny latabatra ary ny mofo aseho. Ary ao anatin'ny efitra lamba faharoa no nisy ny taberna kely izay atao hoe ny fitoerana masina indrindra. Totoy izay no endriky ilay atao hoe fitoerana masina zay nataon'ny Mosesy dia nampiasain'ny zanak'Israely rehetra taty aoriana nandritra ny taona maro tany anefitra aloha voalohany. Misy efitra roa ilay izy hoy izy. Ny efitra voalohany dia atao hoe fitoerana masina. Inona avy ny hita tao anatiny tao dia hoe fanaovan-jiro sy latabatra ary ny mofo aseho. Zay ny tao anatin'ny efitra voalohany. Dia ny efitra faharoa izy efitra lamba no manasaraka azy. Dia efitra faharoa indray izy no atao hoe ny fitoerana masina indrindra. Ny anankiray zany efitra voalohany fitoerana masina na hoe efitra masina. Ny anankiray toerana voalohany fitoerana masina indrindra na hoe efitra masina indrindra. Ohatran'izay zany no endriky le hoe
taberna kely na lay fitoerana masina tamin'ny andro voalohany. De toy izy atsika hoe inavy ny zavatra natao na inavy ny zavatra nitranga tamin'izany rehetrarehetra izany, azonao vakiana aloha ny sasatsasany fa tsika tonga de mandingana. Andininy fa enina sy fafito tsika zao, Hebreo 7:9 sy 5. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, zao ary ny voalazany teny. Ary rehefa voavoatra toy izany ireo zavatra ireo, dia miditra mandrakariva eo amin'ny taberna kely voalohany ny mpisorona hanefa ny fanompo-pivavahana. Fa ny faharoa kosa no idiran'ny mpisorona be irery ihany indray mandeha isan'ny taona, ary izy aza de tsy miditra raha tsy mitondra rà izay atery nonony amin'ny tenany sy ny fahadisoana nataon'ny olona amin'ny tsy fahalalana. Io teny io zany no mamintina foy de foy hoe inavy ny zavatra mitranga isan'andro de misy asa atao foana ao anatin'io taberna kely io. De ao amin'ny efitra voalohany zany no idiran'ilay atao hoe mpisorona isan'andro. De ny antony idiranao zany de manao fanompo-pivavahana. Raha misy olona ataontsika hoe nanota tany ambadika tany de tonga ao de manatitra fanatitra mandatsa-dra de mangataka fifonana amin'Andriamanitra, de reo olondreo de mijanona eo velan'le tanàna ihany, eo velan'le kianja, eo velan'le fitoerana masina azafady. De vonoina eo zany ny biby de alaina ny rà de entin'le mpisorona de makao amin'le efitra voalohany. De isan'andro zany ny mpisorona de afaka miditra ao foana. Fa amin'le efitra faharoa le atao hoe efitra masina indrindra kosa de tsy azon'ireo mpisorondreo atao no miditra ao amin'io, fa ilay atao hoe mpisorona be. Samy hafa zany le atao hoe mpisorona sy ny atao hoe mpisorona be. De le mpisorona ao amin'le efitra voalohany no mahazo miditra isan'andro. Fa amin'ny efitra faharoa kosa le atao hoe mpisorona be ihany no afaka miditra ao, ary tsy isan'andro fa isa-taona. Ndray mandeha isa-taona zany vao afaka idirana ny efitra faharoa, ary olona ray no afaka miditra ao fa tsy ny olona rehetrarehetra. De i olona atao hoe mpisorona be io ary rehefa hiditra ao de zao mitondra raha ho an'ny tenany izy aloha, zany hoe mifona ny fahadisoana ho an'ny tenany izy aloha, satria olona mitovy ihany tsinona. De rehefa vitany hoe an'ny tenany manokana de mitondra raha ihany koa izy, hoe fifonana ho an'ny vahoaka rehetra mihitsy zany, tsy hakanavaka ao amin'ny firenen'ny zanak'Israely isa-taona. Izany no atao hoe andro fanavotana. De ohatr'izay foana ny miodikodina eo amin'ny resaka fitoerana masina io tamin'ny andron'ny zanak'Israely. De tany anefitra izy mbola natao tamin'ny efitra lamba daholo ny rindrina rehetra, ny tamboa, ny varavarana sy ny karazany. Fa taty aoriana zany nafindra tao anatina tempoly izy io de efa niova endrika, fa na izany ary mbola mipetraka ihany le hoe efitra masina sy ny atao hoe efitra masina indrindra. De ohatr'izay zany ny zava-nisy tamin'ny andro taloha. Fa ny zavatra tsara ho fantatra de zao ny laina foana ny rà, ary rà-biby no tena ny asa tamin'izany fotoana izany. De inona ny vokatra io? Ny vokatra zany de zao hoe na le isan'andro na le indray mandeha isa-taona, le isan'andro zany de ho an'izay olona tonga ao foana natao fotoam-pivavahana, fa ny isa-taona zany de ho an'ny firenena ray manontolo mihitsy le ataon'le mpisorona be de inona atao hoe andro fanavotana. Ny vokatra netiny zany nefa de zao, eo amin'ny 7 tsika zao, Hebreo 7:7 amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, zao ary mivaky ny teny. Fanoharana izany amin'izao andro ankehitriny zao, ary arak'izany no anaterana fanomezana sy fanatitra izay tsy mahatanteraka ny mpivavaka ny amin'ny fieritreretana. Zany hoe na le isan'andro ataon'ny mpisorona, na le indray mandeha isa-taona ataon'ny mpisorona be, de ny azo mpangona ny vokatra ireo de zao mahazo famelan-keloka le olona na le isan'andro na le isa-taona. Fa zao tsy mahatanteraka ny mpivavaka amin'ny fieritreretana ozy izy zay zavatra zay. Zany hoe le olona tonga isan'andro sy le olona ifonana isa-taona de mahazo famelan-keloka, fa saingy tsy mety tanteraka. Zay ty tenin'Andriamanitra ty hoe tsy mahatanteraka ny mpivavaka ny amin'ny fieritreretana, zany hoe le fieritreretany izay atosiky le ota
ao anatiny de tsy miova. Mbola ao anatiny ihany le ota, zany hoe mbola ao anatiny ihany le hoe mpanota foana, mpandika lalàna foana, ratsy foana, tsy mahay manao ny tsara, zany de mbola ao anatiny. Fa le hoe eloka nataony sy ny fahotana vitany fotsiny no voavela tamin'ny raham-biby, tamin'ny fanekena tany aloha. Zay zany raha fitinina ny zava-nisy tamin'ny fanekena taloha, na le hoe taberina kely taloha, na le hoe raham-biby taloha. De na nisa taona aho na le isan'andro de ohatran'izay foana. Fa ndao mba jerevantsika am'izay zany hoe inona indray ary ny zavatra nitranga tamin'ny Jesosy Kristy maty teo amin'ny hazo fijaliana, ary inona no ifandraisan'izany amin'io resaka fitoerana masina sy fitoerana masina indrindra io. Zao ny voalazan'ny teny ary eo amin'ny Hebreo toko 7 andininy 1 sy andininy 12. Hebreo toko 7